Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy telo janoary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady efatra jaonary amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara nefa entanina kosa ireo mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Mahanoratra ny taolanaro, hanoran'ny tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anoran-tandrifin-drahona manakaiky an'i Taolanaro, andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.